Tafiditra ao anatin'ny sotoavina ny fijoroan'ny FFKM rehefa misy ny raharaha sarotra eto amin'ny firenena hoy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafito midongy atsimo ny pastora Retsanga Brion de l'Or efa ela no nankatoavany rehetra ny fampiavanam-pirenena hoy ity parlementaire ity ary raha mapety ny firenena tsy tokony mametrak'olana ny fitarihan'ny FFKM fifanakalozan-kevitra eto amin'ny firenena. Tsy voizotsika no manana an'izay soatoavina izay fa efa ela no niresahana an'izany ny tenako izay anisan'ny président ny commission tamin'ny fampiavanam-pirenena teny amin'ny CCI Vato dia tsy adino fa ny tenako zay nijoroitrizoro dia commission numéro 6 tamin'izay izay nisy olona betsaka indrindra raha folo roapolo telopolo ny tao amin'ny commission rehetra ny na roa amby sivifolo amby zato adidiko hatrany ny manamafy fa ny fihavanana izay fotokevitry ny vahoaka malagasy dia nankatoaviny rehetra zany na iza na iza maro politika eto Madagasikara ka raha mbola mitanisan'izay ny FFKM mitanisan'izay ny fitondram-panjakana ny firailahiana ny fifanomezan-tanana ny firaisankina na inona ho lafikevitra dia ny firaisana ao anatin'ny fahasamihafana zay io fotokevitra io ny lamina izay atao dia anjaran'ny mpamolavola azy iny hoe aloha ve sa orian'ny fifidianana satria ny tenako dia efa mianoka tanteraka ao anatin'izay fanapaha-kevitra efa taona maro taloha nankatoaviny rehetra izay dia inona moa ny maharatsy azy raha ohatra ka ho tanterahina izany raha ohatra ka hitondra ho amin'ny fahasoavambe ho an'ny firenentsika ty ny filoham-pirenena malagasy koa dia mandala mandrakariva ny fihavanana amintsika vahoaka malagasy ary toriny hitsy azy zany ambarany zany ampianariny ho antsika vahoaka malagasy ary zaho dia miombokevitra amin'ny filoham-pirenena ny amin'ny fampiraisana anatin'ny fahasamihafana zay misy eto amin'ny tamin'ny sin'ny fanjakana tsy adidiko ny milaza hoe mety zay na tsy mety atao voalohana oriana fa alongamba ho anjaran'izay tokona ndraiky mba tsy voelingelina ny fiandrianan-tsainy rehetra.